Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Tontolo hafa. Tantara nosoratan'ny Aloky Tefson. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'i Rova, Iainasoa ary Salohy. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Mba haingana moa ry Lalasoa fa ndry ohatry ny midororo be ka! Eo! Marina mafy raha tsy tara fiara eto ihany indray izao no mitohy ka! Roberto koa izany Ndazo kely moa fa mbola manesika an'ity kiraroko ity ato anaty valizy Sy aho e! Neny koa moa dia entam-be tsy hay hoe inona daholo ko! Herinandro ange tsika no any amin'i dada sy neny any ry Lalasoa Eny e! e! Vao vita ny taom-baovao dia mamonjy fodiana mianatra. Ka hitan'lah ihany anie ny vehivavy e! Sy. Ilaiko daholo ny zavatro ato ka! Ary tonga dia antsoy Wendy an'lah fa Rajolo tiako hono efa eny an-dalana a! Wendy aza efa miandry antsika eo Ambohijatovoko. Hay ve e! Rajo indray efa eny 67 hono izao mandeha bus. Ary ndao amin'izay ary e! Tsy efa vita kosa ve izay e! Ndao ary e! Sao masiaka ny ankiziko? Taraiky loatra ko! Mbola lavitra anie ny eny amin'ny fasan'ny karana ry Lalasoa e! Mbola tsy aiza fitohanana eny an-dalana eny. Ok e! Mba ento mivoaka ange ity poketra ity ry Roberto a! Ho eto aty ary e! Ndeha ho any Fianarantsoa misy an'ireo ray aman-dreninay izahay io. Mandrato fianarana mantsy no ipetrahanay mianadahy eto Antananarivo e! Mianatra ety Ankatso ety. Nidongy hanaraka anay Wendy ka ho entin'i Roberto. Dia mba niangaviako koa Rajo ka dia tsy sarotiny. Any Fianara izany izahay no manao faran'ny taona e! Asa raha hanao ahoana? Ary endraso hidiana tsara ny varavarana vao mandeha fa mahasiaka ange amin'izao ny mpamaky trano e! Aiza Wendy lesy fa efa eto Ambohijatovo nge tsika izao e! Za koa aza akia mba gaga hoe aiza ary izy? Andraso hoe jereko ery e! Hum, haingana ary e! Hum, reny izy mianadahy. Nefa toa tsy mahita anah akory. Andraso fa atonoko eny mihitsy e. Tsy mahita a! Ito re za e! Fa saika mbola ho aiza? Ndry tsy hita akory ko! Sao manao fangalam-pery? Elah koa izany! Nareo elah be ko! Za efa oviana no tonga teto? Manahoana akia ry Wendy a! Salama tsara akia ry Lalasoa a! Eh! Ka efa vonona tsara? Ohatray! Vonona tsara be mihitsy ko! Ary aiza Rajo akia? Efa miandry eo Anosy eo angamba izy izay ko. Hay! Fa efa nanao réservation nga nareo? Efa amin'ny efatra tolakandro mihitsy ange izao e! Efa nanao réservation quatre places tamin'ny maraina mihitsy Roberto ka. Hum, ary ndao amin'izay hijery taxi ka. Aleo mampanatitra taxi fa taraiky be. Hum, ndao ny ki ry Wendy a! Ndao ary e! Ary mavesatra akia izany valizin-dry izany ka! Ie! Kapa sy kiraroko iny mamesatra an'izy ity a! Sa aloha dia tsy mahavimbivimbina firy e! Io mitsangana amin'ny arrêt io ratsy zareo a! Aiza akia izany? Izy io. Io, hitanareo io amin'ny sisiny andrefana io? Eh, chauffeur a, io nge mba raisina koa e! Io e, io tovolahy mijoro amin'ny sisin-dalana io. Eh, oadray, hay ve nareo ihany e! Ie, avia miakara e! Ie. Eto anilako eto moa e! Hum, ka manahoana daholo aloha nareo e? Dia ahoana lesy le valy a? Inona ny vaovao? Tsisy ambara fa zao faly be mba hivoaka ny tanàna zao indray loko. Sambany lahy tokoa moa zao no ho any Fianarantsoa? Ee, vao sambany mihitsy zao ko asa nahoana izy ity? Dadanay moa no matetika mankany amin'io asa ataony io e! Hay ve e! Hum. Ho any ialahy izao dia sady hiseho rafozana voalohany moa izany nareo sy Wendy ko. Manao izay mahamenatra koa ki ndry ka. Hitako. Sao dia mba manahirana be tokoa aloha izany hoe hiseho rafozana izany ry zareo ka. Aa, tsisy mahamenatra sy manahirana kosa izany e. Tsotra be nge dada sy mamanay e. Ka nareo betsileo ohatran'ny mbola manaja fombafomba gasy be ko. Miomàna tsara aloha elah ry rajo fa lehilahy a, za mba vehivavy ko. Humm. Tsapako tokoa aloha izany zavatra voalazan'i Wendy izany e. Mbola betsaka ny fombafomba mila tandrovana any aminareo any raha araka ny henoko a. Azo lazaina hoe izany ihany aloha e. Humm. Mahay mandaha-teny ny olona any a. Fa aleo atoritorinay anareo fa aza manahy amin'izany e. Misaotra rangahy. Humm. Jereo raha tsy efa mivoaramena sahady Wendy. Jereo Mbay nge e. rangahy ianao ka. Faly hanongo ny tarehako eo fotsiny. Ary aza mora tezitra moa e! Ajanona eo fa ataovy a! Ka tsy ajanona ahitako an'izany fa tsy. Mbola laozan'ireto miady foana koa. Hoentiko foana akia ndry ry Wendy a! Za moa kia gaga ko. Efa ho tonga aty amin'ny stationnement tsika izao e! Marina izany. Fa aiza ny place-tsika lesy? Any amin'ny bas fond any daholo tsika e. Aleo tonga dia miditra maka aina any fa ohatran'ny mafana koa ny andro. Hay. Fa angaha efa hiditra any anaty fiara sahady e? Aleo izay tonga dia hiditra e. Za angamba aloha ry zareo andeha hijery sigara kely ery atsimo ery vetivety e. Za koa hanaraka an'ilay hijery biscuit ka. Andao ary e. Sady mbola misy olona andrasana ange hono ozy izy le ingahy sôfera e. Dia mba hitondray rano akia Lalasoa azafady a. Ok akia, aleo fa hitondranay e. Wendy a! Avia amin'izay chérie a! Aiza? Eto no tiantsika? Eto ankavanana eto e! Dia aiza no tian-dry amin'ny sisiny sa? Aa, aleo zaho aty amin'ny sisiny ka. Hay, ahoana? Fa mahazo miondana amin'lah za raha te hatory an! Ohatry mahazo ka! Fa hono hoa lesy. Ahoana? Tsisy atahorana ve ny lalana mankany Fianara? Mandeha alina mantsy tsika izao ko! Miala Ambositra dia iny Ambohimahasoa iny izao no somary atahorana kely fa misy barazy dia ohatry ny fiara maromaro vao avelan'ny zandarma mandeha a! Hay ve e! Malala ô! Ahoana akia? Bisous. Ary raha misy mahita eo? Bisous anaty fiara izao dia ahoana? Dia ataoko inona moa na misy mahita aza? Eo indray ary e! Bisous. Mamy! Ary efa hampiditra olona hafa angaha ingahy sôfery izany? Efa iny tamin'iny koa Rajo ny vadiko. Ety nareo mipetraka e! Ety akaikinay ety. Hay e! Fa ty ki mba raiso eto azafady a! Ty ny ranon-dry. Misaotra akia a! Lasa tsika izao e! Bye bye indray aloha izany tanako. Hahita an'izany Fianarantsoa renivohitry ny Betsileo izany. Za kosa aloha tsy ho tara hi-pub amin'ny FB mihitsy an! Fa angaha dia mahafaly be hahita an'izany Fianarantsoa izany e! Ohatray! Ndry aloha dia efa iarahana mahita fa facebookeuse be e! Vao sambako kosa ange mba hianatsimo e! Hay moa! Antsirabe no mba hoe efa nalehako, elah koa aza mba facebooker be ko! Ary aleo asiana selfie kely aloha ka! Eo ary! Ao ary! Zay! Fa tena mampime anah mihitsy ndry ity ka! Maninona e? Jereo raha tsy mitodika ny olona! Ihi, avelao hitodika any ko! Ary nga restory sahady koa tsy lalasoa e! Jereo fa miankina be amin'ny sandrin'i Rajo ery izy. Izy io dia izany mihitsy ka! Vao adiny indray ny vita dia matory sahady ko! Ohatray! Ary ohatran'ny hoe sempotsempotra hafahafa izany nge Lalasoa e! Andraso e! Lalasoa a! Lala! Fa maninona ndry e? Oay! Andriamanitra ô! Fa misy inona? Fa maninona ndry an? Jereo fa mivandravandra be Lalasoa! Fa maninona akia ndry a? An? Nanofy ratsy be aho teo! Fa ahoana? Aa! Tena nofy ratsy nge izany e! Fa nofy ratsy ahoana koa e? An? An? Nanofy sahady koa ve ry zandry izany e? Eny oa! Sprinter menamena accidenté! An? Potika! Potika tsy nisy nandraisana ilay fiara! Loza koa izany a! Nihitsoka anaty hantsana, anaty hantsana lalina be. Sprinter menamena hoy ki! Izany ve tsy ity tomobile andehanantsika ity? Eny! Maninona? Fiara menamena, tena mahatsiravina ange izany e! Aza manao izay mampatahotra fa oka ka! Aoka izay izany ka! Jereo fa tena mbola mangovitra be mihitsy Lalasoa. Hitako. Sy nofo fotsiny ki izany fa ndry koa osy. Humm. Tsy dia teny zavatra betsaka amin'ireto namako ireto aho fa tena ity fiara ity no tafiditra tao anaty nofiko. Andriamanitro ô, enga anie mba ho nofy ihany izany. Arovy izahay. Ary toa mijanona lesy ilay tomobile. Ee, hisakafo angamba tsika ka. Hay. Efa amin'ny valo ora sy sasany koa izao ko. Fa aiza ho aiza moa izany tsika izao? Antsirabe angamba raha tsy diso aho. Humm, Antsirabe tokoa kay. Jereo io panneau eo ivelany eo io. Eny tokoa. Ary ndao hivoaka fa efa lasa mivoaka daholo nge ny olona e! Ndao hono ry Lalasoa a! Ndry ki ohatran'ny mbola tsy ao mihitsy a! Sa mbola lasalasa saina mahakasika an'ilay nofy foana? Humm. Andao ki hivoaka fa efa lasa mivoaka daholo nge ny olona e! Za angamba mety tsy hivoaka lesy ka! Aleo aho haka saina ato. Ohatran'ny mihidy be koa izany vavoniko izany. Hum! Fa inona no tena problème-nao ry zandry e? Eny oa! Tena tsy fomban-dry nge zao e! Aa! Tsy fantatro fa ohatran'ny misy zavatra manalokaloka be ahy zany e! Manalokaloka? Kitako! Hum! Mandehana aloha nareo e! Mandehana raha hivoaka hisakafo fa aleo aloha izahay hijanona ato. Dia ahoana izany? Aa! Aleo ary aloha izahay hisakafo vetivety dia miverina eo amin-dry eo e! Tsy ela fa vetivety a! Tsy azoko mihitsy koa ndry izany ry Lalasoa a! Nofy ve ny atao ampiasana saina ohatran'izao? Tokony tsy naka aty raha hanao ohatran'izany ka! Humm! Aza bedesina moa lesy izy a! Mandehana hoa nareo raha hisakafo ô! Sao dia lozan'ny fiara eo? Roberto efa izany foana. Eny ary ko! Andao tsika ry valy a! Avelao izy ho eo raha fa tsy hihinana. Zay ary ki malala a! Aza alefa lavitra foana moa ny saina fa tsy lasa mamorona fotsiny ndry! Zay! Eny hoa! Efa aiza indray tsika izany ry malala? Resy tory be koa za teo dia izao indray vao taitra ko. Natory be mihitsy ianao teo. Efa mandalo Ambositra isika izao ka. Fa amin'ny firy lesy izao? Andraso e. Amin'ny iray sy fahatelony izao e. Ah! Ary elah nga tsy mba te hatory mihitsy e. Miondana moa eto amiko e. Jereo ange Rajo e. Fa aty Lalasoa ty tô tsy mahita tory mihitsy ko. Any ivelany any foana no alehan'ny masony. Misy zavatra tsy matin'ny lolo ngambany ao ka. Hum, tsy haiko ny mahazo an'io zandriko io kia. Fa matoria ndry raha hatory fa za tsy mety mahita tory mihitsy koa nge. Aa, aleo amin'izao fa avy eo lesy za matory indray a. Eny ary ko. Hum. Ohatry ary toa nijanona tampoka ny tomobile. Eny hono. Fa misy inona angaha? Misy barazy ataon'ny zandarma ao. Miandry fiara maromaro miara-mizotra indray izay vao avelany mandeha. Hay ve e! Hum, izany foana ny fanaon'ireo. Fa manomboka eto izany ilay faritra atahorana? Manomboka eto aloha mazàna ahiana hisy jiolahin-droba e! Izany an! Misakana fiara. Hitanao, somary mangingina koa nge ny lalana ety e! Hay ve e! Soa ihany izany misy an'itony barrage ataon'ny gendarme itony raha izany ko! Hivoaka kely hipipi aloha za fa ohatran'ny miporitra sady aleo mba haka rivotra kely e! Ka ndao ary ko! Andraso aloha hanontaniako kely Lalasoa fa misy zavatra mahalasa saina azy mafy mihitsy an! Lalasoa ô! Fa inona hoa ny dinihan-dry any ivelany any foana e! Tsy miala any foana ny mason-dry! Aa ka! Tena misy mahazo an-dry mihitsy moa akia fa manafina fotsiny ndry a! Lalasoa a! Aza afenina ahy raha misy olana a! Ka tsy afaka hino ahy nareo e! Aleo amin'izao ihany. Teneno moa akia a! Oviana moa izaho no efa mba tsy nino an-dry e! Ka izao ary e! Ahoana akia? Ity tomobile rahantsika ity mihitsy no tafiditra tao anaty nofiko. Niharan'ny lozam-piarakodia dia potika be. Manahy mafy aho Wendy a! Te hiala tato mafy aho, tsy te hanohy ny diantsika intsony. Matahotra mafy koa aho. Nofy moa akia izany a! Lalasoa a! Mitonia moa ndry e! Aza mieritreritra an'izany ka! Tsia, tsy mpanofy ohatr'izany mihitsy kay za. Ndry koa izany toa mampatahotra ahy ka! Ok'izay fa ohatry ny mampihorohoro anah koa ndry! Sady efa iny miditra iny koa Roberto. Eh, lasa indray izany tsika ko. Fa inona indray izao no lazain'i Lalasoa tamin-dry teo ki? Ohatran'ny niresaka be nareo fa vao tonga aho dia notapahana ko. Resaka nofy foana ka. Tsy afaka an-tsainy mihitsy izany nofy izany a. Ka ohatran'ny mampatahotra aza anie lesy ilay nofiny e. Mampatahotra ahoana? Aiza ka. Aleo aloha tsy ho teneniko fa sao dia ho tezitra eo Roberto ka. Aiza ka. Tohizo ny tenin-dry e! Maninona? Andriamanitra ô! Fa misy inona? Fa, fa misy inona tokoa no toa, toa taitaitra daholo ny voyageurs rehetra? Toa mirifatra be ny tomobile. Izany koa misy zavatra mipoaka be. Toa fiara nidona. Inona izany e? Misy camion be tapaka frein hono any aoriana any dia mandona izay tôbila rehetra sendra azy. Izany nge no lazain'ilay rangahy itsy e. Izany? Iny tokoa. Jereo fa mirifatra be mankaty iny. Tsika koa sendra fidinana be rahateo io. Andriakato ô! Ny ao ambany ao hantsana lalina be. Tena izao ilay tao anaty nofiko. Jereo, jereo fa iny nisy tomobile efa voadona. Nianjera any anaty hantsana any. Rajo a! Rajo! Rajo a! Voaza! Voaza hoa Rajo! Rajo! Fa misy inona ry Malala a? Loza! Fa ahoana e? An? Voaza! Fa misy inona hoa? Jereo iny camion vilivily be manenjika any aorianantsika iny! Fa maninona tokoa tô sady toatran'ny potika ny lohan'izy izany a? An? Tapaka frein, tapaka frein dia mandona izay tomobile rehetrarehetra sendra anazy any. Izany ve? Haintsika nefa tsy afaka mivily lalana intsony na koa hoe mijanona tampoka fa efa tery be ny lalana. Andriamanitra ô! Iny efa akaiky be iny ilay tomobile nefa misy tomobile hafa koa io aloha io. Andriamanitra ô! Fa, fa aiza tsika izao ry Roberto a? Toa tonga aty an-tany hafahafa be aty. Jereo nge fa toerana ngazana be e! Aty ve dia mba hisy olona honina? Tena tsy fantatro hoe aiza ity e! Za koa aza mba gaga hoe aiza tsika izao? Very tsika! Rajo a! Reraka aho. Aiza ny lalana mody? Izao angamba ny atao e! Aleo manaraka an'ity lalana mazavazava ity zareo a! Mino aho mantsy a! Fa tsy maintsy ho sendra tanàna isika rehefa tonga any alohaloha kely any. Dia ho vitantsika ve ny handeha amin'iny lalana mideza be iny? Andao fa miaritra rangaha a! Ka tsy maintsy mitady toerana hivanianana ange tsika e! Fa aiza anefa ity toerana ity e? Aa, tsy misy mahalala akia Wendy a! Tsisy mahalala tsika fa aleo tonga dia manaraka ny tenin'i Rajo teo dia hita any aloha any izay atao e! Ohatran'ny hoe aty Egypta zany. Tena marina e! Jereo ange io pyramida lehibe ery avaratra ery e! Tena tsy diso ny eritreritro fa marina e! Aty Egypte tsika. Egypte ahoana Malala a! Gasy anie tsika e! Humm ka zao no fahitako ny tany hitako tamin'ny bokiko. Ohatran'ny hitan'ny masoko izao. Zany ve? Dia amin'ny fomba ahoana moa izany no hahatongavantsika aty an-tany lavitra be aty raha izany ry zareo a! Humm ka dia tsy haiko aloha e! Na ny fomba nahatongavana teto aza ange mbola baraingo be hoe tamin'ny fomba ahoana e! Oadray! Ahoana? Jereo, jerenareo. Jereo fa misy toerana iray mifefy tamboho be io aloha io. Ie. Io. Dia jereo fa misy vavahady ngeda be koa. Eny tokoa. Oay e! Tanàna marobe angamba no fefena ao anatin'io. Mety ho izany a! Dia ahoana? Handroso ao ve tsika sa ahoana ny hevitrareo? Tsy aleo rangahy makeny dia hita eo izay ao anatiny ao a! Ary misy miaramila mitazona sabatra anie eo amboniny eo izany e! Jerenareo io, io mijoro amin'ny tamboho manoloana ny vavahady io. Iny misy dimilahy mitaingina soavaly mihazakazaka mankaty. Tsy hita akory izay nipoiran'ireny. Tena mankaty amintsika mihitsy ange zareo izany e! Sanatria ve dia ho vonoin'ireto isika e? Andraso aloha. Jereo, jereo fa tena ohatran'ny, ohatran'ny olona hafahafa be ange ry zareo izany e! Jereo ange ny paoziny e! Fa inona izany no ataon'ireto aty amintsika aty e? An? Aleo andrasana izay ataony e! Aa! Andao handositra ry zareo ka! Lozanareo mihenahena eo fotsiny! Tsy afa-mankaiza intsony tsika ry Wendy a! Tena tonga aty amin'ny vanim-potoana hafa tsika ry zareo a! Tena marina e! Jereo nge ireto olona manatona antsika ireto e! Mahatsiravina be ny paoziny! Jereo, ny fiakanjony efa fiakanjo efa tamin'ireny Ntaolo be ireny mihitsy e! Ny tarehiny amin'izany tena mampatahotra a! Hosamborin'ireto tsika. Fa ataonareo inona izay e? Vonjeo e! Vonjeo e! Mpanendaka ve ireto sa jiolahy e? Tena alain'ireto olona ireto an-keriny marina izay ary tsy hisy hitsoahana intsony koa. Miala rangaha fa tsy. Aza fatorana rangaha zay e! Miala hoa! Miezaka manohitra ratsy fa tsy afa-manoatra amin'ireto olona hafahafa maka anay ireto. Tena loza tsisy ohatr'ity dokotera a! Marina e! Mbola tsy nisy ohatr'ity tokoa dady a! Taxi-brousse telo be izao no niharan'ny loza mahatsiravina indray miaraka. Eh! Le camion nandona an'zareo kosa anefa ity avotra soamatsara fa nataon'ny fokonolona fitsaram-bahoaka. Hany ka may kila niaraka tamin'ny sôfera sy le mpanampy azy. Fa inona hono no tena problème rehefa nanao fanadihadiana nareo ka? Tapaka frein hono le camion nefa lalana fidinana be sy tena tery ka noho izany dia nidoniny daholo izay tomobile sendra azy. Tomobile enina eo no voadonany tamin'izay fa ny telo kosa no Namatana tany amin'ny hatsana niarahana halala ireny. Te! Tena loza! Fa nisy naratra mafy ihany ny voyageur tamin'ilay taxi brousse voadona fotsiny an! Le telo tsy latsaka tany anaty hatsana? Ie. Loza mihitsy! Ary ary ny razana mbola misy ao moa sa efa nalain'ny havany daholo? Mbola misy razana dimy mipetraka ao amin'ny morgue ao. Tre! Mbola tsy henon'ny havany ve? Tokony alefa mankany amin'ny radio sao dia ho simba ao a! Inona no tsy efa natao dady a! Nefa mbola tsisy tonga eto ny havana. Izany? Mba eto any aho hoe dokotera mba hijery an'izao razana sisa izao. Ndao raha hijery ianao dady a! Eto ny lalana mankany. Ee. Reto norakofana lamba fotsy reto zareo. Ndraso fa esoriko aloha ny lamba. Io, vehivavy anankitelo sy lehilahy roa. Ary tena potika be ange ity madama ray ity izany e! Tena tsisy ahalalana azy intsony! Reto sisa reto kosa ohatran'ny hoe tsy dia nisy voa firy angamba dia maty ihany nefa izy e. Andray, reto sisa reto kosa ohatran'ny hoe tsy dia voa firy fa nahagaga ny nahafaty azy k'ty. Zay koa gaga e. Ohatry ny tsy tokony ho faty izany raha ny tokony ho izy. Eh! Zara fa nisy kika na koa naratra ny vatany. Fa ny mety nahafaty azy anefa dia voadona ny tany anatin'ny tany. Tsy haiko a! Ry mampalahelo reto tanora reto fa nga tsisy marika ahafantarana an'ze mombamomba an'ireto olona ireto e? Misy ihany reto ka! Hay! Kara-panondro amin'ny anaran'i Rakotosoa Roberto, teraka ny 1991 tao Fianarantsoa, sy Harivelonantenaina Rajo, teraka ny 1992 tao Ankorondrano Antananarivo. Hatray, ary tsy tokony ho sarotra anie izany ny hitadiavana ny ray aman-drenin'ireto ankizy ireto raha miala eto Ambositra e! Raha araka ny eritreritro mantsy dia mpinaman'ireto a! Efa nampandefa filazana tany amin'ny radio izahay telo andro anefa izay fa mbola tsy tonga foana ny fianakavian-dry zareo. Izao angamba no atao dokotera a! Andrasantsika kely roa andro aloha fa raha mbola tsy tonga ao anatin'izay ny havany dia aleo alevina vonjimaika ny razana fa sao simba koa! Ehe! Ka izay no izy fa andeha kely aloha dokotera a! Mbola betsaka koa ny raharaha miandry ako ity. Eny ary e! Mety izay. Mifampita vaovao eo foana e! Ehe! Oadray! Fa, fa aiza ity toerana hitondrany antsika ity a? Toa ohatran'ny feno olona mijaly be ato izany a! Tena andevozin'ny zareo mitatitra fasika sy miady vato re izy kay! Tena mitabataba ato! Mandreraka mihitsy a! Tena toerana tsy fantatra hoe aiza ity a! Mifefy tamboho avo be tsy misy andosirana mihitsy. Ny tamboho tena misy miaramila miambina. Dia sanatria ve ka ho andevozin'ireto olona ireto ato koa tsika e? Ka tsisy azontsika atao e! Jereo fa misy miaramila mitazona sabatra maranitra daholo izay jeren'ny maso rehetra ireny. Jereo ange izay lalovantsika. Kay! Maharary be koa izany ilay fatotra natao tamin'ny tanantsika izany an! Aiza ka ohatran'ny olona avy nangalatra ireny no nanaovany antsika ko! Iza loatra re ireto olona mampahory be ato ireto e! Jerenareo ange fa misy rangahy tany mitsena iny e! Eny tokoa. Iny angamba ny lehiben-jareo e! Eny tokoa. Jereo fa manajanaja azy daholo mihitsy ny olona rehetra amin'ity toerana ity. Fa aty paoziny no tena hafahafa a! Nareo ve tsy mahita hoe ohatran'ireny hoe mpanjaka fahiny ireny izy ity? Jereo e! Hitako! Jereo ny akanjony lava be manarona ny vatany. Ary iny fa mifampiresaka amin'le lehilahy naka antsika ange izy izany e! Jereo! Tena tsisy azoko koa moa izay zavatra resahan-dry zareo ko. Ka fiteny inona tokoa moa izany no ifampiresahan'izy ireo izany e? Aiza no ahalalana an'izany e? Miteny amin'ny teny tsy fantatro ireto olona ireto ko. Tsika no tsy mahalala fa ry zareo mifandray tsara e! Hay, iny, iny tamy manatona antsika iny indray ry zareo. Aza misy miteny mafy intsony aloha. Fa angaha moa misy zavatra azony koa ny zavatra resahantsika e hein? Ohatran'ny hoe tsy fahazoantsika ny fiteny koa dia tokony tsy ho azony izay resahantsika. Zay ary fa lasa indray tsika. Tena taritin'ireto indray tsika. Fa ho entiny mankaiza loatra ary tsika ity e? Kay! Moramora zoky a! Moramora zalahy. Ampidiriny ato amin'ity trano ity angamba tsika izany. Io fa efa manokatra ny varavarana io ry zareo. Ary misy soratra anie io ambony varavarana io izany e. Aiza? Aa, tsy haiko fa aleo hoe vakiana. Inona hono izany vakiny? Humm, tena tsisy haiko vakiana na dia kely aza e. Ok, fa fa ataonareo inona izay a? Tsia, ary aza atositosika kosa rangaha fa tsy tsy mpangalatra ange izay e! Tena mivandravandra mampatahotra aty amiko fotsiny zareo fa tsisy azony ilay zavatra noteneniko teo. Atosiny hiditra ato amin'ity efitrano hafahafa ity izay. Kay! Kay izany fofona ratsy ato e! Mampitapy ny orona be mihitsy. Henjana be izany a! Jerenareo nge fa iny nivoaka iny izy vao avy nanatitra antsika tato e! Tena ho gadrainy ato angamba tsika a! Iny ary fa nidiny avy any ivelany ny varavarana. Loza! Fa inona Tena loza ity! loatra ary ity nahazo antsika ity e! Nahoana no gadraina ohatr'izao? Fa inona ny heloka vitantsika e! Aa! Tena rakotra baraingo hatramin'ny nahatongavantsika tamin'ilay toerana akebakeba-tany iny e! Inona no nahatonga antsika teo ka nalain'ireny olona nitaingina soavaly ireny? Very tsika e! Very tsika! Tontolo hafa tanteraka mihitsy ity diavin'ny tongotsika ity. Fa ny tsy fantatra hoe aiza? Ah! Ary inona izany zavatra voatsindriko izany? Aiza? Fa inona e? Ndraso hoe sokafako kely io zavatra aloka kely amin'ny rindrina io. Trano efa somary momiko ity izany a! An? Ndraso aloha fa misy zavatra voatsindriko koa ity. Ndraso e! Ndraso jerena. Oh! Oay! Tô, tô fatin'olona be dia be ry reto! Andriamanitra ô! Izy daholo koa reto! Inona reto ry reto a? Fa tena efa mamofona ratsy be! Ny sasany tapa-tanana, ny sasany tapa-tongotra. Tena loza ity. Ao koa aza misy tapa-doha. Fa natao inn ireto olona ireto e? Tena misy potipotika be koa. Jereo nge ry reto e! Mahatsiravina be k'y izany. Fa ohatry ny hoe olona tsy vaovao amin'ny masoko ny sasany an! Fa tsy vaovao amin'ny mason-dry ahoana an? An? Eny tokoa aky ry Lalasoa! Misy fotoana ohatry ny hoe endrika efa nandalo amin'ny masoko izany fa tsy tadidiko hoe taiza tokoa angaha moa? Humm, raha za aloha dia tsy mahalala n'inon'inona mihitsy momba an'ireto e! Sao mba ho vonoin'ireny olona ireny ataony ohatran'izao ary tsika e! Marina e! Maninona raha mitady lalana andosirana ary an? Tena hevitra mety izay a! Nefa aiza ny lalana hitsoahana ato an? Toa ohatran'ny feno mpiambina be dia be mihitsy nge any ivelany any e! Mihidy rahateo ilay varavarana nampidirana antsika tato teo. Tsy olana ny varavarana mihidy e! Tsy olana ahoana koa? Mandoaka rindrina tsika fa tsy sarotra izany. Ny mpiambina no mety ho olana. Aa andao atao haingana e! Soa ihany aza efa mba nivaha ny tady namatorana antsika ko! Mila mivonona amin'izany zavatra izany, mila mivonona amin'izay zavatra miseho ihany koa any ivelany any tsika. Eo samia miara mandoaka amin'ny tanana ary aloha e! Tairo ary e! Andry e, gaigy a! Ary dia tena ohatran'ny voalavo mihitsy anie tsika izany e! Alefa! Mitady lalana hivoahana? Ny voalavo aza akia mandoaka amin'ny vavako. Hay tokoa! Tsika amin'ny tanana! Hay, ndry koa kia dia mbola mahita ny ihany foana ka! Hitako! Handositra an-dRafahafatesana izao hizotra mankany amin'ny fahavelomana. Eh, tohizo ihany ilay izy na izany aza fa aza lozana mimehy fotsiny eo e! Ao, kely sisa dia ho omby ihany eto a! Jereo, kely sisa dia ho omby ihany eto. Mampimene le resako Wendy ry Rajo e! Ndraso aloha, ndraso aloha andramana amin'izay ity sao dia efa ho tafiditra ato aho. Io ary fa omby eto aho! Haingana nareo e! Jereo tsara hoe any ivelany any aloha, tsy, jereo sao dia misy olona, tsy misy mpiambina ve? Ndraso ary. Ohatran'ny tsisy ato fa any ambadika any no tsy fantatro a! Ha! Efa tena omby akoho ity! Ndao amin'izay rangahy miaraka mivoaka a! Ndao! Vao tafavoaka ato isika tonga dia miaraka mihazakazaka daholo! Andao amin'izay! Hatramin'izao dia mbola tsy hita foana ny havan'ireo tanora efatra sisa ao amin'ny tranom-paty. Dia sanatria ve ka mbola tsy nahare vaovao mahakasika an'izany aza i ray aman-dreniny? Nahoana no izy efatra mianadahy sisa tsy hisy mpaka? Ilay ramatoa naman'ny maty tao izao no efa nisy naka ankeo atoandro. Tsy hitako intsony izay hatao. Tsy maintsy handray fepetra mahakasika izany aho angamba ka. Ho simba ao ny razana raha ela loatra. Ndraso hoe jereko tsara sao ka efa ao amofona? Sokafana aloha ity varavarana miditra ity. Tonga ato aho. Ndraso hoe jerena amin'izay e! Esorina tsara aloha ny lamba fotsy mandrakotra azy. Toa mbola ny nametrahana azy ihany anefa izy izany. Tsisy zavatra niova na kely aza. Razana hafahafa koa ireto izany an! Nahoana no tsy miteraka fofona? Le faty iray namany teo iny izany no efa nisy fofona fa vao niala iny dia tsy nisy fofom-paty intsony ato. Reto razana reto nefa toa mbola tsy nandalo tsindrona. Zay no mahagaga kely ahy io. Oay! Dady ty! Allô? Mbola tsisy vaovao? Mahakasika le razana sisa tato? Mbola tsisy naka ka! Ato am morgue mihitsy aho zao. Aa ka! Mbola tsy niova ny razana. Na fofona aza tsy heno mivoaka. Tena marina e! Vao ny nametrahana azy ihany. Tsy efatr'andro anio ve izay? Aleo endrasana kely aloha dady a! Eny ary! Mifampita vaovao eo ihany. Haingana nareo fa efa tafavoaka aho zay a! Efa aty letsy zay a! Toa mbola tsy mivoaka foana koa ary ry Wendy. Kay! Mbola tsy omby ahy eto ko! Ao lesy sintomy ah! Aa! Hay moa ndry somary ngezako. Eo ary e! Eto aty ny tanana dia miondreha tsara aloha. Ao! Ary aza atao mafy be fa marary aho ka! Tsy mafy izany e! Moramora Roberto a! Ka tsy mety ko! Andraso kely aloha esoriny ity zavatra ity. Ao! Eh, haingana fa iny misy miaramila mihazakazaka mankaty! Malaky! Oadray! Tena ho tratritsika marina! Haingana ry Wendy a! Haingana! Lasa ange izay e! Ndany nareo tonga dia mandositra fa za aloha hiandry an'i Wendy. Haingakaingana! Lasa ary izay e! Aty atsimo aty ny lalana. Ndao! Mitandrema ange nareo fa olona maimbo ra be iny mihazakazaka mankaty iny e! Mandehana mitsoaka malaky nareo e! Aza manahy fa tsy maintsy afaka eto izay e! Eny ary lesy e! Lasa nihazakazaka nianatsimo tokoa izy roa. Izay sy Wendy sisa eto. Wendy a! Ahoana lesy? Miverena any mihitsy aloha fa misy miaramila tonga iny. Aleo aloha za hiady aminy ato. Ndana ange ndry hiverina any Sao aloha. dia mba ho fatin'izany miaramila izany ialahy ka! Aza matahotra ndry fa miezaka ny hanohitra azy aho e! Tandremo ary a! Iny fa tonga. Dia manatsoaka ny sabatra eny aminy izy izany a! Vonona tsara ny hamely ahy mihitsy izy izany a! Tsy mahavoa ahy izany e! Iodinako kely fotsiny. Ary iny koa fa misy mitady hikapa ny lohako dia iondrehako kely fotsiny ohatran'izao. Tsisy mahavoa ahy izany e! Ary aleo arahako daka mandrivorivo avy aty afara. Zany ary tatazo e! Iny fa voa dia nianjera. Alaiko ny sabatra elah ka atsatoko eto ohatran'izao amin'ny kibon'lah. Zay. Toa ohatry e! Ary toa nivadika vovoka izay voatsatoka amin'ny sabatra teo. Ah! Dia mahagaga izany. Nanjavona tampoka izy marina. Fa misy inona Roberto a? Aiza elah teo? Ato ihany za ka! Nanjavona tampoka ange ilay olona niady amiko teo e! Fa nanjavona ahoana koa e? Tena mahagaga fa lasa vovoka tampoka azako. Nefa ange dia resiko soamatsara e! Zany a! Ary alaivo amin'izay za ka! Avia ary e! Ao mivoaha avy eto ambony eto fa omby eto ndry. Haingana sao dia misy miaramila hafa indray eo ka. Haingana hoa! Tena omby marina eto. Haingana ndry hoa! Aa, endraso aho Rajo a! Tena mijanona kely mihitsy aloha ka! Fa ahoana e? An? Sempotra sady aiza ny lalana amin'izao Rajo a! Jereo anefa rakotra mpiambina daholo eny aloha rehetra eny e! Aa, mamitsaha tsara aloha fa sao dia hisy hahita eto ka zay vao tena loza a! Andrasana eto aloha izay elan'ireo miaramila eo ireo dia mihanika tamboho tsika. Maninona? Zany ko. Tamboho avo be io ve ho tafihanika e? Ssy, tafihanika rangahy io fa ndry koa tsy. Jereo, jeren-dry fa misy rirany afaka asiana tongotra io, io amin'ilay tamboho io. Avelao nge hiala eo ireo miaramila ireo fa tonga dia lasa tsika e. Hay, enga anie ka hiala tampoka teo zareo. Fa jeren-dry, jereo, jereo fa manomboka misy miala mandeha miankandrefana any ry zalahy. Eny tokoa, Toa telolahy sisa mitanin'afo eo io? Ie, fa mbola misy anankiray mitaingi-tamboho io a! Fa tsy olana rangahy raha anankiray izany a! Fa ahoana? Mitana sabatra anie io ry Rajo e! Sao dia tsy hain'lah? Tsy hitako ny hanaovana an'io rangahy fa aza matahotra ndry a! Ndraso, jereo! Iny ary fa lasa koa le nitanin'afo teo ny ndry! Hein! Dia inona ny atao e? Mitaitaina be koa aho izany ka! Humm. Andraso hitaritako ny lalana amin'izay ary. Mi-signal ndry aho raha vao milamina ny lalana a! Rajo hafa ho aiza ianao e? Hijery lalana mivoaka aho! Aza mihetsiketsika eo aho a! Araho maso tsara fotsiny aho. Mitandrema tsara ary a! Eny kia a! Iny mitsaitsaika mankeny amin'ny tamboho iny Rajo. Aza hitako misy mpiambina hafa tonga avy any vao tena loza a! Oay, toa misy miaramila hafa mandehandeha iny. Sao mba tsy hitan'i Rajo ary iny. Andriamanitro ô! Toa hitan'i Rajo marina a! Hay efa mifankahita maso tsara iny zareo dia io fa manambana sabatra azy io ilay olona. Dorasa! Ter! Io fa tena niady zareo. Andriamanitro ô! Toa saika voa Rajo. Kely sisa tsy nahatapaka ny lohany raha tsy nahay niala izy. Andriamanitro ô! Tena nianjera marina Rajo fa voafingana io hazo io. Dia io fa vonjen'ilay olona io ka ambanany amin'ilay sabatra maranitra be. Tsia! Tsia! Aleo rangahy fa vonjeko iny izy ka! Hihazakazaka mafy miala eto aho. Enga anie ka mbola tsy hotsatohany an'iny sabatra lava sy maranitra be iny. Aleo fa sintomiko tampoka avy ato aoriana ato ity sabatra ity dia averiko any aminy. Trobarako any iny any. Zay fa azoko. Miala ianao rangahy ty a! Zay. Dia iny indray ny anao tatazo. To toa nanjavona lasa vovoka vao voatsindrona tamin'ny lamosiny. Fa lasa aiza izy teo e? Misaotra akia Lalasoa a! Tena saika matiny iny aho! Tena saika maty aho! Ka nanjavona aza ange izy teo e! Tsy hita tampoka hoe lasa aiza? Eny tokoa! Toa tsy hita izay nanjavonany! Fa nga tsy matinao izy teo e an? Tsy hita e! Vao voatsatoka tamin'ny sabatra izy dia nanjavona tsy hita! Aa! Ela be izany fa ndao hitsoaka dieny mbola nanjavona izany izy loha e! Ndao! Mihazakazaka mafy e! Ka sempotrako. Oay! Toa mihazakazaka enjehana miaramila be dia be mivimbina sabatra koa nge i Wendy sy Roberto izany e! Aiza? Iny maka aty amintsika iny zareo! Andriamanitro ô! Inona koa re ity e? Izay vao tena ho faty raisina eto tsika. Ataontsika ahoana ny mifanohitra azy ireny e? Ka tsy maintsy miady tsika e! Andraso aloha, mijanona mihitsy aloha. Mijanona. Za nefa efa tena sempotra. Mijanona aloha dia izao, raiso ny fitaovam-piadiana. Io misy sabatra mipetraka dia mivonona hanohatra an'ireo izany e! Ka za angaha mahay mampiasa an'ity e! Ataovy amin'izay hain-dry ihany rangahy fa tsy olana izany e! Tandremo fotsiny miveravera eo fa tapaka ny loha a! Maranitra be nge iny fitaovam-piadiana ampiasain zareo ireny e! Ie, iny fa ho tonga iny zareo. An! Vonjeo lesy ry Rajo a! Rajo a! Matin'ireto lesy tsika e! Mandraisa sabatra koa lesy a! Ty, ty mbola misy iray tavela ity. Fa inona hono no tena ifofon'ny aintsika e? Jereo anie fa iny tamy iny ilay safiny e! Zato fijeriny antsika. Mampatahotra be. Miaramila fahafatesana angamba raha izao fijeriny izao an! Tena hoe tena reto ilay miaramila fahafatesana. Jereo nge ny akanjo anaovany fa feno sarisary taolan-doha be e! Tsisy hanaiky alain'ireo kosa aloha eto an! Ka ahoana? Vonona tsara ve nareo e? Vonona letsy izay a! Hiady tsika ho an'ny fahavelomana e! Tsy misy manaiky ho ampahorian'ireto izany intsony eto. Marina izany. Raha sanatria ka azony nge dia tena huh! Fahafatesana miandry antsika e! Ampahoriana sy andevoziny aty mandrakizay tsika. Tena marina letsy izany a! Hiady tsika ho an'ny fahavelomana. Ary za kosa aloha tsy hanaiky ampahoriana aty a! Iny ary fa mihazakazaka maka aty ry zareo. Tonga dia asio e! Tonga dia asio! Mahery lavitra noho ireo tsika rangaha fa tena tsika manana teknika a! Oadray! Ary lasa vovoka foana ange izay voa e! Tsy hita faty akory! Zany letsy tatazo a! Tsy mankaiza izany e! Dinako kely fotsiny dia drobako avy ato an-damosina. Ya! Tonga dia lohan'ireto ny asiako. Tsisy ataoko miangana. Zato fipitipitika ny lohany marina fa vao azoko nefa dia manjavona tsy misy hita izy rehetra. Aza mialana mihitsy fa tonga dia asio foana e! Ya! Izay dia tapitra nanjavona daholo izy rehetra. Ilay lehibeny sisa io eo io. Aleo rangaha hitambarana io lehibeny io asa hoany. Iny ary fa mihazakazaka makaty izy. Tandremo fa ohatran'ny henjana be izy izany zareo a. Tsy mahakaiza izany raha miaramila ny fahafatesana a. Alako kely fotsiny eto. Eh! Tandremo ity fa ohatra miraparapa be a! Jereo tsara ny fandehan'ny sabatra nampiasaina iny! Eny lesy a! Aleo asiako avy aty! Zay mihitsy! Tena tsy voa e! Kely fa voako tsaratsara ny tanany, nipitika ny fitaovam-piadinany. Araraoty amin'izao Rajo a! Io! Io asio amin'izao! Asio e! Ary iny ary mamarana azy e! Tonga dia nanjavona aza izy ko. Resy e! Resy! Tsy hita hadisoany. Marina mafy raha tsy reraka mafy aho. Aleo asiana fakana aina amin'izay aloha ka. Toa, toa nivadika nazava be koa ity toerana ity izany. Eny tokoa. Tsy ohatran'ilay somary maizimaizina teo. Nefa aty aza toa tsisy masoandro akory anie e! Jereo ange ny lanitra eny ambony e! Tena tontolo hafa ity misy antsika ity ry zareo a! Tena marina e! Mba hitanareo ve ny zavatra hitako ry zareo a! Inona, inona no hitan-dry? Miandrandra mijery eny ambony nge e! Oay ô! Oadray! Toa mizara roa ny lanitra dia io misy lehilahy iray miakanjo fotsy lava be mamirapiratra. Tena mahagaga ity. Mitsikitsiky be izy mijery antsika. Faly be ngamba nahita antsika nandresy an'ireny miaramila hafahafa be ireny. Iza tokoa io re olona e? Toa endrika tsy vaovao amiko izy izany a! Jesoa Kristy io e! Faly izy nahita antsika nandresy ny miaramilan'ny fahafatesana. Fa tena miaramilan'ny fahafatesana tokoa ve ilay teo ireny e? Miaramilan'ny fahafatesana ireny satria mampahoriko. Jerenareo anie ireny olona maro be nampahoriana tato ireny e! Nefa vao resy izy, toa dia nanjavona miaraka taminy daholo izy rehetra. Afaka teo ambany fifehezany. Ngamba niakatra any an-danitra, tsy fantatro. Tsisy zavatra azoko akia ny zavatra tenenin-dry na dia kely kory aza. Fa aiza anefa tsika izao e? An? Humm! Tsisy mahalala ange tsika hoe aiza izao e! Raha hiteny aho hoe aty amin'ny vanim-potoana hafa sy tontolo hafa, humm! Toatran'ny tsy mampino a! Tena sarotra takarina e! Tsy nareo koa izany. Ndao rangahy hitady lalana hivoahana tato aloha dia hita eo hoe aiza tsika izao e! Jereo ary fa iny niakatra iny Jesosy teo amin'ny rahon'ny lanitra. Faly be izy nijery antsika dia nikopa-tanana mihitsy. Fa Jesosy tokoa ve aloha iny e? Eny akia! Aa! Ary ndao handeha hanaraka an'izy roalahy fefiny lasa iny izy ka! Ity ny vavahady ity. Eto tsika mivoaka e! Ary ahoana lty izany no fomba hanokafana an'ity a? An? Io hazo misampana io io esorina dia miala io e! Aleo ary ity esorina izany e! Rasoloa. Zay! Zay mihitsy. Ary aleo atosika amin'izay e! Ao, ao miara-manosika rangahy! Ndao! Ao, ao Isa, rankizy e! roa, telo. Zay fa nisokatra. Andao amin'izay e! Andao India! Toa rivotra be aza ny ato ivelany ato. Tena lasany aho marina! Ah! Andriamanitra ô! Lasan'ny rivotra koa aho! Vonjeo e! Ah! Dia ahoana no tiany atao e? Tena lasan'ny rivotra izy roa vavy. Tena tsisy hevitra intsony lesy ity fa Oadray! iny koa misy tadio be makety. Aiza? Iny le ty manatona iny a! Oay! Tena lasany a! Lasany le ty a! Oay! Za sisa no tsy tongan'ny rivotra. Inona re ny ataoko e? Handroso sa hiverina? An! Fa inona koa ary izany fofona ato izany? Ary hay misalobona lamba fotsy aho. Aleo aloha esorina ity ka. Otry, ary izy ireto akaikiko eto ireto. Ndraso e, jerena. Toa Lalasoa! Io fa taitra koa ary izy ko. Fa inona akia ny ataontsika amin'ity trano hafahafa be ity ry Wendy a? Tsy fantatro akia, za koa aza tena gaga hoe manao inona ato tsika. Oadray, fa fa iza koa no nandrakotra an'ity lamba fotsy be ity an? Rajo, hay ianao koa ato? Fa inona no ataontsika ato e an? Ka samy gaga ary tsika hoe manao inona ato? Toa efitrano hafahafa be mihitsy ne ity izany e! Tena tsy azokazoko izany ato ry reto an! Andao hivoaka tato ka! Ohatran'ny hoe maheno fofom-panafody be izany aho ato. Ary Rasolo, fa tsy Roberto ve ity mbola matory be eto akaikiko eto ity? Eny tokoa, tena i zoky io. An an, andao fohazina lery dia andao hivoaka tato ka! Andraso fohaziko ary e! Roberto a! Roberto a! Fohaza teo moa e! Tena tsy taitra aza izy ry zareo a! Fa dia torimasinina loatra e! Aa, ao anaovako azy fa tsy. Roberto a! Roby a! Mivoaza lesy elah tao a! Aa! Aleo rangaha ho komondriko mihitsy le ty a! Mivoaza elah teo! Ino fa mifoha le ty. Fa toa anareo telo. Raha tsy komondriko elah Saika zany tsy maty hifoha. aho. Tena saika maty aho Fa lty a! saika maty ahoana elah a? Ka nisy bibidia masiaka be nanenjika ahy teo am-bavahady nivoaka iny dia nihazakazaka nitsoaka aho. Tonga ato ange vao navelany e! Inona Fa sao dia mampiomehy mbola an'lah manofy amin'izany ary e? elah ty? Mbola manofy ve hoa elah ty? Tsy manofy izany aho fa tena nisy bibidia nanenjika ahy teo letsy e! Aleo rangahy mivoaka tato fa tena ohatry ny hanempotra izany ato izany a! Ary inona tokoa Roberto izany aza fofona ity izany mbola e? nanonofy ratsy ko! Eny tokoa a! Ndao hivoaka ka rivotra any ivelany any e! Ary tsy mahatsapa tena ohatry ny hoe reraka hafahafa izany ve nareo e? Hitako Sady ohatran'ny noana be zany an! Za ndray tena mangetaheta be. Sh, aza mitanisa an'izany eo rangaha fa andao handeha sh! Ndao, andao handeha daholo fa tsy. O ry zareo a! Ary toa aty amin'ny hopitaly marina tsika e! Jerenareo ange e! Jereo! Jereo! Ie! Tena. Sady toa ohatran'ny paty aza le natoriantsika teo ko! Fa inona ny antony nahatongavantsika aty ka? Tena tsy haiko mihitsy ry zareo a! Ny zavatra tadidiko kely izao a! Dia saika ho any Fianarantsoa ngamba moa tsika io raha tsy diso aho? Humm! Tena ohatran'izay tokoa lty a! Eh? Tena saika hamonjy faran'ny taona any ambanivohitra anay any Fianarantsoa, fa tamin'ny fomba ahoana no nahatongavantsika teto amin'ity toerana ity? Vakio itsy! Hôpital Ambositra hono! Eto Ambositra izany tsika izao? Iza koa ary ireny olona nivoaka teo ireny? Toa avy tao amin'ny morgue mihitsy an! Aleo anontaniana sao mba havan'ireny razana tsy hita havana ireny. Ohatran'ny misy zavatra tsy azoko an! Toa endrika efa fahitako ireto. Nefa toa tsy hitombina ka. Iza tokoa moa? Andraso hoe dinihako tsara. Tsy le tanora efatra maty tsy nisy mpaka tao am morgue ve reto e? Sanatria nitsangana tamin'ny maty ve? Sa lolo vokatra? Jerenareo nge io dokotera mivalo arika be mijery antsika io e! Aiza izany e? Io alohantsika io e! Toa ohatran'ny hoe matahotra antsika izany ny fijeriko azy. Io, jereo, jereo. Jeren'i Lara Roby e! Aleo anontaniana fa hum, izy izao no mety mahafantatra ny antony nahatongavantsika teto a! Marina izany, anontanio tokoa hoe ry zoky e! Iny fa nanatona ahy zareo marina a! Mahatahotra mafy aho izany. Manahoana tompoko ô? Manahoana? Tsy olona efa maty ve nareo e? Nareo efatra io? Tovolahy roa sy tovovavy roa? Iza no maty? Iza izany resahanao izany e? Zay ve? Eny hoa letsy. Nareo efatra io mihitsy ry tovolahy a! Efa maty nareo. Maninona tsara hoe fa maty ahoana izay dokotera? Accidenté nareo ry tovovavy a! Dia nisy nanatitra aty. Maty daholo anie ny mpandeha namanareo e! Eny na nareo koa aza fa mahagaga ahy ny nifohazanareo indray. Hum. Aza maniry loza ohatran'izany ianao ry dokotera fa tsy tsisy maty izany teo. Tena marina izany a! Tsy maty izany izay. Tsy izay angamba izany maty izany. Mety olona hafa mihitsy izany. Saika mba hanontanianay anao izao a! Dia hoe inona ny antony nahatongavanay tamin'ity hopitaly ity? Ka satria hoa accidenté ny fiarakodia nitondra anareo. Dokotera, accidenté ve izay dia tsy haratra e! Hein? Salama sy tomady tsara ohatran'izao olona miresaka aminao izao sy ianao ohatran'ny tsy azoko mihitsy dokotera a! Tsy fantatro izay mistery fonosin'izao fa ny zavatra hitako no ambarako anareo e! Maty nareo ka efa niandrasana dimy andro anio izao ny havanareo Tsy haka anareo. marina izany dokotera a! Eny hoa Nefa letsy. moa mbola tsy nisy tonga zareo. Fa sao mba manofy ary loha za ty e! Nefa tena nareo io mihitsy ka! Olona maty no nahafantarako anareo teo. Tena dokotera tsy salama saina angamba ity. Eny lesy. Marina e! Ô ry zalahy andao handeha fa tena Andao handeha rankizy haka tôbila malaky ho any Fianarantsoa fa tô lany andro eto fotsiny tsika. Mandehana tedava any an-kafa any zany matimatinareo zany fa tsy zay zany dokotera a! Hita hoa lesiko. Zay dokotera! Veloma ianao! Fa zao ry zalahy a! Iza tokoa moa mahalala sao dia mba hoe saika hakany taova tao no nitondrany antsika teo? Hum! Tena mety Tena zany aleo mihitsy miala mihitsy mihitsy a! Sady toa noana be aza izany. Hitady hotely hisakafoana angamba aloha vao maka taxi-brousse tsika. Fa maninona tokoa ary no toa misy zavatra mahanjavozavo hafahafa izany ato an-tsaiko ato e? Raha tsy diso aho an, dia ohatry ny hoe nahita tontolo hafa izany izay. Nifanandrina tamina miaramila hafahafa be mahatsiravina dia miaramila amin'ny fahafatesana. Mpampahory zanak'olombelona mandavantaona. Zava-nisy ve sa. Eh! Fa inona ny tantara? Nahatongavanao maika be izany dokotera? Marina raha tsy taitra be ianao niantso ahy teo iny a! He! Zavatra nahagaga no niseho ange e! Inona e? Tsy mampino mihitsy. Kanefa dia nisy tokoa. Fa ahoana e? Na za toa nieritreritra hoe sao mba manonofy aza. Fa misy inona ry dokotera? Zao le izy e. Fa marina ve izany dokotera? Fa mitsangana ahoana indray e? Tsy efa maty ve ireny? Tena izany e! Lasa nifoha tao an-tranom-paty tao izy efatra mianadahy. Fa inona loatra ary no nahatonga an'izany e? Nahoana no niteneninareo nefa fa efa maty ireo olona ireo? Ka efa voamarinay tsara anefa maty izy ireny fa mahagaga mihitsy ny mbola nitsanganany e! Zavatra mbola tsy fahita teto mihitsy izany. Mety hoe tao anatin'ny torimaso lalina fotsiny ve izany zareo nandritran'izay dimy andro izay? Tsisy zavatra azoko hazavaina aloha dady a! Tokony mbola hanaovana fanadihadiana tsara ireny ankizy ireny. Nefa tsy efa dify lavitra izy ireo zay e! Tre! Mahafaly ahy aloha dia ny mbola nahaveloman-jareo e! Fa ny antony nahatonga an'izany mistery goavam-be izany no asa hoe inona? Mistery ho antsika tokoa ity raharaha ity ka! Ny fanontaniana mipetraka dia hoe tany amin'ny tontolo inona no nisy azy ireo nandritra ny fotoana nahafatesany teo? Eh! Sa torimaso lalina fotsiny moa no nahazo azy ireo? Iza no afaka manazava an'izany e? Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra lohateny hoe. Tontolo hafa. Tantara nosoratan'i Aloky Tefson. Novelomin'i Tsiry. Tovo, niaraka tamin'i Rova, Iainasoa ary Salohy. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoana ny tantara eto amin'ny rta.